Faly miaraba antsika rehetra mpanaraka anahy eto amin'ity live Facebook ity indray a ela dia ela izany a nionantsika teto farany mety efa misy 2 volana na 3 volana angambizay androany a amin'izao taona vaovao fa enina amin'ny 20 zao a dia hitafatafa aminareo kely a satria efa izay no nahafantaranareo anazy izay no nahazatra antsika ka dia ozy izy ary vaovao ny taona manana fotoana kely mba malalaka dia aleo mba hiresaka amin'ireo mpanaraka ny tena izay tena niara-ny tolona izay tena niara niompo niara nanao izay fomba rehetra amerenana an'ity firenena ity amin'ny laoniny. Miarabanareo ary mirary soa ihany koa ho an'ny taona vaovao izay mitsidika mirary fahasalamana ary mirary ny fahafenona rehetrarehetra amin'izay atao. Manaraka izany dia teteny aminareo fa tsy voatery ho hitanareo isan'andro isan'andro isan-kerinandro ohatran'ny taloha izany akory tsy midika hoe niovy izy nazy toerany voky dia manginy voky dia izao hoe nazy toerana dia manginy fantatrareo tsara fa tsy toerana mihitsy ny tanjon'ny fiainako fa ny tanjona voalohany tamin'ny fiainantsika rehetra dia ny analan'ny Ratjoelina teo, tanjona faharoa dia ny ampijanona ny impunité na ny ady amin'ny tsy maty manota ary ny tanjona fahatelo dia ny ametraka tany-tandalana sy ampivoatra an'izao Madagasikara izao. Dika an'izay dia izay zavatra izay tsy miova ary tsy hiova mandrakizay. Ny toerana izay hipetrahana dia toerana andalovana ary izany dia teneniko foana sy hananarako ny rehetrarehetra. Tsy ny toerana na ny plasy politika no tanjona fa ny zavatra ho ataonao amin'ny firenena, ny adidy izay apetraka ao amin'ny firenena, izay mbola tsy tonga saina amin'izany dia efa taro izay ny tanjona rehefa manao politika. Ary ninona toerana misy anao, na ianao député, na ianao maire, na ianao ministre, na n'importe quelle place ao anatin'ny gouvernement, na ao anatin'izany fitondrana izany dia ny tanjona dia ny hitondra ny firenena ho any amin'ny atao hoe fitantanana tsara kokoa na ny bonne gouvernance. Faharoa manaraka an'izany, hitantsika fa ity fitondrana izay nidirako ity dia fitondrana izay napetraka noho ny aspiration populaire. Tarihan'ny filohan'ny fanavaozana Mikaël Randrianirina izay toanako ataontsika hoe za mampitena izay 1000%. Fantatro ny integritéany, fantatro ny zavatra ataony ary fantatro ny zavatra kasainy. Ary tadidiko tsara mihitsy tamin'ny entretien izay natao tamin'ny alohany hanendrenana ho ministra dia napetraka ny fanontaniana hoe ianao ve afaka manao solidarité gouvernementale dia ozy izy hoe za dia solidaire amin'ny refondation, solidaire amina projet ary solidaire amin'izay fanavaozana tiana entina eto Madagasikara izay fa tsy solidaire amina olona ka izay olona na iza ao anatin'izany gouvernement izany na ivelan'izany gouvernement izany na atao anatin'ity firenena ity ka tsy solidaire amin'izay projet fanavaozana sy fametrahana izany tany-tandalana sy izany hoe famerenana Madagasikara ny asiny sy ny dignité an'izany dia tsy solidaire amin'izany olo izany. Hatreto ny filohan'ny fanavaozana dia mbola mijanona amin'izay ligne de conduite izay ary fa mino tanteraka mino arivo isan-jato fa tsy miova amin'izay izy ary hitantsika fa nefa misy olona dia miezaka mandoto anay mianadahy, mandoto amin'ny fomba rehetra, miezaka amin'ny kritika ny zavatra rehetrarehetra, tsy zavatra vita ao anatin'ny 2 volana izany raha ohatra ka 10 taona no potehany firenena io. Ka aza tetena hoe aza mila voatsiary ary ny olona izay miara-miasa aminay dia miara-miasa aminay andro aman'alina. Teny foana hoe tsisy mahazo miala lohako eo satria izahay amin'ny 7 alina, amin'ny 6 alina, indraindray amin'ny 12 alina vao mirava. Dia voatery miasa ary mahatsapa tena hoe tena miasa fa le olona mpitazana fotsiny sy mpitaty-rakena manao hoe fa ina ny ataonareo nareo atao ohatran'izao fotsiny. Ka ny tiako tenena dia izao, tsy misy compte
à rendre afa-tsy amin'ny vahoaka, amin'ny intégrité, amin'ny lalàna ny tenako. Ireo izay milaza hoe mpiara-mitolona zahay tsy izao ny tolon'ny rahana sy izao tsy tena mpiara-mitolo reny fa tandremo. Olona te hanao abus reny. Isika no tadiaviny hanao ny vendetta personnel. Tsy izany anefa no fitondrana firenena. Ny firenena dia misy ny atao hoe vérité. C'est quoi la vérité? Inona zavatra nitranga? Misy ny réconciliation avec les faits, avec les gens. Zany tsy midika hoe se réconcilier amin'ny mpanao ratsy tsika jamais de la vie. Fa misy olona tsy maintsy saziana ary misy olona jerena ny zavatra ataony ary misy olona koa dia victime an'le système. Dia izay zany mijery ao anatin'izao zava-misy ao iza daholo nanao inona, qui a fait quoi, qui l'a fait comment, ary hatraizany responsabilité ny tsirairay. Ao anatin'izany rehetrarehetra izany dia misy olona koa tanana zatra mitsotra efa mieritreritra hoe raha izahay ny tonga eo pouvoir eo dia torinay indray izao. Dia izahay koa hanao ohatran'ny taloha. Dia mety hoe mieritreritra izy fa hanao ohatran'ny taloha nefany eto iza. Fa ny soerinay raha anao amin'ny domaine ny fitsarana aloha dia tsisy afaka hanaovanao an'izany io. Ary nomena ataontsika hoe bénéfice du doute daholo ny rehetrarehetra, nomena deuxième chance daholo hoe atsaharo ny mauvaise pratique, atsaharo ny corruption ary atsaharo ny fomba ratsy natao taloha fa manomboka izao dia miasa isika araka ny tokony ho izy, mitsara isika araka ny tokony ho izy, ary izay manaonao foana eo dia tsy hananana antra satria tolérance triple zéro. Saingy tsy eo amin'ny fitsarana ihany fa misy any amin'ny toerana hafa koa mieritreritra hoe tsy mety aminazy ny zavatra izany, tsy mety aminazy le hoe tsy afaka amin'ny intervention, tsy mety aminazy le hoe tsy mahitahita, dia miezaka manaratsy ny zavatra sy miezaka izay apetraka. Tena tsaroako hoe ay volana kay izay teo zany novembre 1er novembre no nanomboka ny asa izay zao tsika 3 janvier. Dikan'izay volana ange reto izay. Dikan'izay ny zavatra vitany ato anatin'ny volana raha ho tany isaiko aminareo eto dia mety hoe kely fa nampiova zavatra be dia be. Satria tao anatin'izay volana izay dia inona ny zavatra nitranga? Voalohany aloha 20 nisan'ny compte saisi any Mamy Ravatomanga sy ny orinasa rehetra izay nataony écran. 143 ny compte saisi any Maurice any Mamy Ravatomanga sur la base ny dossier nalefanay avy aty à Madagascar. Satria azavaiko misy olona milaza hoe tsisy idiranareo ny affaire Maurice. Tsy tompoko. Maurice dia fametrahana vola fa Madagascar no nisehony ny infraction ary ny amin'ny resaka blanchiment d'argent dia any amin'ilay pays nisy ny infraction no mipetraka amin'ny fitoriana sy mipetraka ny fanenjehana dia entina any amin'ilay toerana misy ny vola izay nafenina sy ny fotsiana izany dossier rehetrarehetra izany. Dia satria izay nangady coopération judiciaire à Maurice izany natao ironie du sort nainandre tsy toaina nametraka ny coopération judiciaire mauricienne ary dia izy indrindra sy Mamy Ravatomanga sy ny firongony no iaran'izany coopération judiciaire any Maurice izany. Bravo. Tiako tenena dia izao na io ara izy anapetraka zareo agence de recouvrement des avoirs illicites io dia ho ampiasaina rehefa niteny an'izany tamin'ny taloha raha tadidinareo hoe ho ampiasainy aminareo ne io ara io fa dia efa misaotra anareo nametraka anazy izao nareo tsy mampiasa an'ilay izy fa rehefa tonga eo hainay mampiasa an'io ary tadidio fa ny lalàna mipetraka amina pays 420 izay nanaovanay convention. Io le lazaiko nataonay tanatin'ny volana. Tany Qatar izahay ary teto à Madagascar ihany koa dia nanao convention miaraka amin'ny AICCC na ny atao hoe Agence internationale de lutte contre la corruption. Misy renena 420 io izay misy andreo compte offshore maneran-tany ary mpikambana ao anatin'izany Maurice, Seychelles, Londres, Singapour, Grande-Bretagne,
Suisse sy ny pays maromaro hafa koa 420 araka ny teneniko teo. Ka ireo firenena 420 ireo izay mety hisy vola malagasy na fenina no fotsina na napetraka amina compte offshore tsy mazava dia tsy maintsy omeny ireo firenena ireo atsika ny information bancaire rehefa angatantsika zany, ary tsy maintsy manao saisie an'izany compte zany ihany koa rehefa misokatra aty amintsika ny dossier pénal. Ka amin'izao zany efa tsisy tsony zany hoe compte en Suisse na compte any amin'ny île Vierge britannique na any amin'ny île Caïman na ino moa le anankiray ry, ka hoe tsy ho azo fa dia ho azontsika zany. Ny procédure fotsiny no elaela satria fantatrareo tsara fa ny fitsarana tsy misy vita anatin'ny 2 andro zany fa amam-bolana ary mandeha tsikelikely le izy satria atao izay tsy vicier ny procédure, izay tsy hampanulina ny procédure dia atao par étape. Iza no enjehana rehefa ohatra ka minisitry io jerena sao de haute cour de justice sao de mila saisissevana, raha député io jerena sao de mila main levée d'immunité, raha président de la république io de jerena raha ohatra ka mila atao mise en accusation devant l'Assemblée nationale. Amin'izay dia tsisy hodiviranao io procédure io. Mikasika ny Ravatomanga zay ho avy koa ny Rajoelina. I Rajoelina dia efa nametrahana fitoriana ny rahana atao en collaboration amin'ny Gen Z eny amin'ny Assemblée nationale mba ahafana manao mise en accusation. Teneniko zany satria sao de misy eritreritra andeha hisakana zany mise en accusation eny anivon'ny Assemblée nationale zany, fa de ozy izy hoe tsy misy na Jesosy aza asakana ny mise en accusation ny Andry Rajoelina io. Zay de teneniko. Fa zay mieritreritra hisakana an'io na fomba ahoana de ho tsarain'ny vahoaka io. Ohatran'izay koa ny Ntsay Christian, efa misy ny fitoriana anazy momba ny volamena ny vadika vy, na ny André Tsitoina moa iny efa Antide international notice rouge. Misy anarana maromaro zay tsy tanisaiko eto fa hoeninareo antsoantso hoe iza indray no tsy maty manota ny eritreritra fa anota eto amin'ity fireneny ity de eritreritra hoe tsy ho voakitika mihitsy fa de ilaza hoe okizay ny fanenjena politika. Tsisy mihitsy ny fanenjena politika fa fanenjena araky ny heloka izay nataony no misy zay ihany, ny ankoatran'izay blabla. Ny mikasika ny affaire Ambohimalaza. Ny affaire Ambohimalaza efa saika clôturé de nijanona teo amin'ny fenoasina sy mamany ary ireo olona izay voatazona tany am-ponjany fitoriana de zay tsy nanaiky. Non, mbola misy olona hafa tokony henoina amin'io mbola misy victime marobe tokony henoina amin'io ary ireo victime marobe mbola velona reo de mahafantatra zavatra marobe tokony mbola ho henoina. Ka azagagy anareo raha mbola tsy nitsaraina le izy satria tsy tokony honina eo amin'le raha bebe fotsiny ny fitoriana, fa misy olona hafa koa izay mety ambonimbony kokoa. Misy olona hafa koa tokony atao fanadihadiana, anisan'izany hoe iza daholo ireo papasosy, ireo fa tsy anankiray le izy, iza daholo ireo papasosy mety ho voaroroy tao anatin'io nefa tsy naovana fanadihadiana ary tokony mbola naovana fanadihadiana. Iza daholo mbola velona tao anatin'izany fanapozinana zany ka tokony anaovana fanadihadiana satria ahitana inona marina no nitranga tamin'io andro arivo io. Ary farany misy ny analizy izay tokony natao nefa tsy nataony zareo tamin'izany, ary efa tapitra ny feim-potoana de mety hoe sarosarotra ny mitady analizy fa tsy maintsy mbola hosokirina any amin'izay toerana rehetrarehetra misy azy inona marina na tonga ny poziny io, satria ny information azonay tany Maurice dia intoxication par botulisme de guerre natao. Dikan'izay na hoely io na hoaingana io de tsy maintsy hivoaka ny marina fa ny marina no hivoaka amin'io fa tsy procès apetapetaka de forcena fotsiny izy bouc émissaire de vita. Kasika ny affaire famoahana gadra. Raha tadidinareo 14 octobre 2025 no nivoaka ireo gadra marobe lazaina fa gadra politika.
Ny lista izay nomenay tamin'izany andro izany dia 7:30. Ary rehefa namoaka ny fonja maromaro teto miaraka amin'izay olona namoaka an'izany dia nahatratra 7:20. Teo izay dia efa nisaoty teny amin'ny plafond. Amin'ny fomba ahoana no lasa 7:20 satria nisy nanararoatra. Ary ny tenako mbola tany Frantsa tamin'izany dia ny tena tsisy anaky an'io. Nankely ary. Dia teo dia niafina daholo izy ny anakavy. Satria tsara fantatrareo fa izao, ireo olona nandeha navoaka tamin'io dia tsy LP fa MOP. Izany atao hoe MOP izany dia main d'œuvre pénale. Ary main d'œuvre pénale dia natao anao pointage isaky ny zoma eny amin'ny fonja izay nitazomana anazy. Izay rehetra nanao pointage dia efa voasambotra. Izay tsy nanao pointage dia en sortie irrégulière na azo inculpena évasion. Ireo izay mandeha mitokatokana lalana sy mandeha manao propagande izy mandeha manao tsy haiko dia MOP ny anaran'ireny dia en sortie irrégulière. Ka dia miala tsiny miteny aminareo izay manao intervention mikasika an'ireo olo ireo fa dia mbola miteny koa hoe na Jesosy ara dia tsy aro an'ireo fa dia miverina any amponja daholo ireo na iza ny anarany na aviaiza izy na vaiza na Betsileo izy na Merina izy na Côtier izy na mavehivavy izy na lehilahy izy na iza no anarany na ilazy izy fa mpiara-miasa amiko na tsy mpiara-miasa amiko na miara-miasa amin'ny présidence na miara-miasa amin'ny député na miara-miasa amin'ny izay zavatra tsara fantatrareo. Tsy hoe tsy niteny dia razaina fa complice non. Fantatrareo tsara fa za tsy complice na zavatra ohatr'izany mihitsy jamais. Ary oka mihitsy tsisy teny an'izany fa efa fantatrareo zao inona ny antony. Mitsoka reo ireo, miafina reo ireo ary misy maromaro nanao sokatra. Député nanao sokatra, trafic na sokatra. Misy olona nanao trafic de personnes, nisy nanao trafic na cocaïne, nisy nanao trafic de drogue, nisy nanao escroquerie. Misy ny sasany mialokaloka any ambadiky ny hoe zay ny enjeny Ravatomanga dia ohatrany nefa ny dossier ohatrany ticket de caisse ohatran'izany nanao escroquerie na tan'olona. Non, miverina any amponja. Dia izay ny teneniko hoe tsy satria mahita anay tsy miteny satria izay variana miasa ho an'ny vahoaka ary ny tsy manam-potoana hanaovana live sy publication araka amin'ny Facebook isan'andro nandrotsony dia eritreretina hoe nandray carton nandray baoritra. Le seul carton niditra tato an-tranoko tato dia oka za fa niresaka carton na meuble. Ka izay mahita carton hafa niditra taty an-tranoko dia oka izy hitondra proof hoe inona no tao anatin'le carton fa za kosa afaka mana proof fa meuble daholo ny tato an-tranoko tato niditra tanaty carton. Dia oka tsika tsy manaiky rebreben'ny olona. Fa matoa tsy mandray olo tsotra mihitsy ao amin'ny biraoko. Akoatry ny communauté internationale sy ny institution sy rehetrarehetra dia satria tsy te ianao intervention tsy mandray intervention mihitsy na amin'iza satria averiko foana na ho an'ireo namako arany dia miteny hoe tsy hoe satria nareo namako tsy hoe satria ianareo mahita lalana aty amin'ny ministre ny justice dia ianareo ahazo faveur. Favelao ny fitsarana anao ny asany rehefa mahazo rariny nareo rehefa tokony azo rariny nareo dia mahazo rariny, rehefa tsy tokony azo rariny nareo dia tsy mahazo rariny. Na ny tenako ara nitory tany amin'ny Conseil d'État nak'avocat dia ny avocat no nitory tany tsy fantatro na ny date d'audience ary pour vous dire hoe na za ho an'ny dossier ara tsy manao intervention zany hoe ataovy mandresy na azo atao mandresy na ataovy an'izao na ataovy an'izao. Nefa nareo malala tsara fa iza dia victime fa za tsy mampiasa an'izany toerana misy azany mba hanaovana but. Sasany nefa dia mieritratra sambory ihany, taovy ST ihany, omeo budget de sécurité irovako ny tenako satria za nanompa olona sotra. Non, amin'izao dia tsotra. Ny olona izay manao diffamation sy manompa olona sy mamoaka vie privée an'olona dia azo toriana. Ary na pombana io na tsy pombana io na contre dia azo toriana. Rehefa une fois anao toriana olona dia mandola amende. Seule chose azo assurena dia tsy gadra ianao. Tsy managadra pour diffamation zany tsika. Fa kosa raha manao harcèlement ianao, manao menace ianao, manao an'izao rehetrarehetra izao ianao dia possible ho toriana olona
possible andoha dommage intérêt ary possible ianao ho banni en Facebook. Tsy menace zany fa zany lalàna ary oka isika ifanaja. Tamin'izahay nanohitra tsy nisy an'izany hoe za manompo zany, tsy nanompo an'izaniza teo, tsy namoaka vie privé an'izaniza teo ary zay mihitsy nataoko ligne de conduite. Nizaniza amin'ny resaka vie privé ihany ny na resaka lalàna ihany ça s'arrête là. Fahatelo, inona koa mbola ho resantsika ankoatran'izay zay mampanontany tena ny vahoaka. Avis de recherche ho an'ireo olona rehetrarehetra izay nivoaka tamin'iny 87 gadra iny. Isy avis de recherche andeha ho any ka ianareo zay mahita hoe zareo olona miafina ireo dia aza misalasala misinaleny mpitandro filaminana manodidina anareo fa manampy be dia be antsika rehetrarehetra zany amerina an'ireny olona ireny any satria efa natsoina tsy moramora ry zareo hoe miverena, tsisy mety miverina. Sasany moa zany manao intervention à gauche à droite efa tenena tsy mandray intervention zany intsony ny fitsarana dia aleo zany anaovana avis de recherche. Zay mikasika an'iny ary farany mitohy ny ezaka fanadiovana fametrahana tany-tandalàna ary mitohy ihany koa ny fametrahana an'izany atao hoe asin'ity Madagasikara ity zany mba ho tena Madagasikara miaina ohatry ny olon-drehetra, tsy misy tahotra, tsy misy fahantrana fa mba tena ny arena malagasy ho an'ny vahoaka malagasy ary izany nefa tsy mipetraka raha tsy tsika rehetra matoky fa hisy mpitondra atsika manana an'izay ataontsika finiavana izay fa tsy hoe korotanin'olona hoe ianao manana dia falibery mino an'izany, aza mino an'izany. Za nandritry ny 9 taona hitanareo fa tsy niova mihitsy ny ligne de conduite, tsy amin'izao zany ny andeha hiova ary tsy après an'izao zany ny ova. Teneniko foana ty toerana izay misy anaty dia andalovana satria ahafahana manao zavatra fa ankoatran'io mety mbola misy zavatra hafa ihany koa azo atao dia tsy maninona fa izay mahasoa nataon'Andriamanitra ary ny zavatra atao dia miasa ho an'ny firenena. Za nge tany an-dafy tena tadidiko mihitsy hoe za mbola tsy te hody satria mieritreritra hoe tena chantier nge le any, rehefa any nge tsisy toerana hipetrapetrahana ntsony ohatry zao rehefa any nge zao tsisy tany iainana ntsony, rehefa any nge mbola loto sy korotana ny iainany fa nefa iza raha ny anao eo raha tsy hody anao dia anao an'izany rehetrarehetra zany en plus le olona nataonao tanjon'ny fiainana amin'ny manala anazy efa lasa nandeha amin'ny kesika dia zao zany hoe bon moditsika fa adidy io dia ataony adidy dia indraindray tsy afaka miresaka akory tsy mandray telefônina akory fa vavolombelon'ny mpiasa ny banky dia okitsika samy ho tsarain'ny asany daholo fa aza manaiky ho tsaratsarain'ny olona. Zay ny afatra tiako tenena aminareo androany dia misaotra betsaka nanaraka dia manaraka indray.